Tu me refais le téléphone un petit quinze mais n'arrête pas de faire mes tapons.com le cœur est lavé de mes vagues scars. Torin le urunantzar tam tam basu ta Facebook mon balai surveillant général m'gars t'as un peu de temps à te la croyance en zanar. Tendin an tsiri fotana zava-misy ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministry ny fanabezam-pirenena Paul Rabary Androany. Avy hatramo dia nivantana tao amin'ilay lakilasy misy ilay tovivavy kely voakasitanana ny ministra sy eo amin'ny kilasy famaranana nampahery azy sy nanontany azy ny zava-misy marina. Ny fahatratraran'ny mpilay mpanabe ity mpianatra ity namakitononkaly moa no antony nahavoakasitanana azy. Finitry ny ampiezerina loatra moa ity farany ka nahatonga azy nahatanteraka izao fihetsika tsy voahevitra izao. Taorin'izay ny ministra dia mitsidika ireo efitrano mpampianarana maro izay tsy mifanaraka loatra amin'ny fenitra tokony ho izy raha amin'ny tokony ho efitra fampianarana. Taorin'izay moa ny ministra dia mitafa tamin'ny ray aman-drenin'ny mpianatra sy tamin'ilay talehan'ny sekoly La Croyance fa miandry ny fahataperan'ny mpampianarana dia isy ny sazy omena ilay sekoly ary isy indrindra ihany koa ny sazy ho an'ilay surveillant général izay nikasitanana. Nizaka ningavy ihany moa ireto ray aman-drenin'ireo mpianatra mba tsy hatongavana amin'izany fepetra izany noho ny fifanarahany efa natao tamin'ilay ray aman-drenin'ny mpianatra voakasitanana andrasana noho izany ny fivoaran'ny toetra raha.